Efa tamin'ny taona raiky ambin'ny folo sy roa arivo no lany ny fiampitoana iasan'ny bentanana voafidy, kanefa hatramin'izao dia mbola tsy misy ny solon'izy ireo. Noho izay dia nitondra fanampanazavana momba io sy ny fifidianana filoham-pokontany ny sekretera jeneraly ministera ny atany vola Ravoavy sy Tsira Kotorson mitondra ny fanazavana. Lany nanomboka tamin'ny 15 volana desambra raiky ambin'ny folo sy roa arivo ny fitoam-piasan'ny bentanana. Araka ny didity volana nivoaka tamin'ny taona 2020 sy roa arivo dia ny bentanana lany fitoam-piasany tamin'ny desambra raiky ambin'ny folo sy roa arivo dia manohy ny asany mandra-pisian'ny fifidianana. Amin'izao fotoan'izao anefa dia kommuna 270 amin'ny kommuna 5 75 sy arivo manerana ny nosy no tantanana filohana delegasiona manokana na PDS. Fepetra efatra ihany araka ny nambarany teo anivo ministeran'ny atany no afaka ametrahana PDS amina kommuna iray. Tsara aloha ny manamarika fa tsy misy ifandraisany mihitsy a ny mety ho fiemoran'ny fanatanterahana ny fifidianana anivon'ny kommuna sy ny fanendrena delegasiona manokana eny anivon'ny kommuna ataon'ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana. Ny lalàna dia mazava fa tranga efatra no ahafahan'ny ministeran'ny atitany ametrahana delegasiona manokana eny amin'ny kommuna. Voalohany, raha sanatrika maty lehibe ny tanàna. Faharoa, raha ohatra ka nametra-pialana izy a. Fahatelo, raha ohatra ka voatendry na lany amin'ny toerana izay tsy azo ampivadiana amin'ny asan'ny be ny tanàna, ohatra voatendry ministra na lany depute na voatendry amin'ny asa hafa. Ary ny farany, raha ohatra ka voasazy ny fitsarana ny be ny tanàna. Izay lafin-javatra efatra zay a no ahafahan'ny fitoram-panjakana mametraka ny delegasiona manokana. Ary ny delegasiona manokana dia amin'ny alalan'ny didim-pitondrana soniavin'ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana miainga avy amin'ny fanolorana ataon'ny lehibe ny distrika izay misahana an'ilay kommuna. Noho izany a dia tsy marina ny filazana ny hoe satria miemotra ny fifidianana be ny tanàna, dikan'izay a horavana daholy ny be ny tanàna rehetra ka hotendrena hosoloana PDS. Tsara koa ny manamarika fa misy ny diditsy volana izay nivoaka tamin'ny taona 2020 sy roa arivo izay milaza fa na dia efa tapitra tamin'ny fa 15 ny volana desambra 2020 sy roa arivo aza ny fepitoam-piasan'ny be ny tanàna dia manohy ny asany be ny tanàna amperinasa mandra-pipetraky ny be ny tanàna vaovao lany aorinan'ny fifidianana. Mikasika ny fifidianana lehibe ny fokontany indray dia lazany teo anivo ministeran'ny atany fa miara-tapitra amin'ny fitoam-piasan'ny be ny tanàna ny fitoam-piasan'ny lehibe amin'ny fokontany. Tsara aloha manamarika fa ny fokontany a dia tsy vondrom-bahoakam-paritra hitsinjaram-pahefana fa singa ao anatin'ny faripiadidiam-panjakana. Noho izany a dia olom-boatendry no mitantana ny fokontany ka ny lalàna velona didim-panjakana mifehy an'izy io amin'izao fotoana iresantsika izao aloha satria efa misy ny volavola didim-panjakana ho atolotry ny ministeran'ny atany anavaozana anio didim-panjakana mifehy eny anivon'ny fokontany io. Fa amin'izao fotoana iresantsika izao aloha zany a dia ny fokon'olona mihoatra ny 18 taona eo amin'ilay fokontany no mivory ary manao fivoriam-be pokon'olona assemblée générale dia manao fifidiana anankiroa samihafa. Fifidianana voalohany, ifidianana ny lehibe ny fokontany. Fifidianana faharoa, ifidianana ny lefitry ny lehibe ny fokontany. Ka izay lany eo anivon'io fivoriam-be pokon'olona io a izay tsy maintsy mahafeno ny antsasa-manila ny isan'ny fokon'olona. Fa raha tsy ampy ny antsasa-manila ny fokon'olona mihoatra ny 18 taona no mivory dia ahemotra ny fivoriana. Ka izay lany ny fokon'olona amin'ny fivoriam-be pokon'olona io no alefa any amin'ny lehibe ny distrika ary tsy mahazo manoro an'izay lany teo ny lehibe ny distrika fa izay lany tamin'ny fivoriam-be pokon'olona no tendreny amin'ny alalan'ny didim-pitondrana. Fahefan'ny lehibe ny distrika kosa nefa raha ohatra ka eo amperinasa ilay lehibe ny fokontany no manao fahadisoana, ohatra manao tokotom-bola na tsy manao ny asa ny araka ny tokony ho izy
fahefany lehibe ny distrika araka lalàna ny manaisotra anio lehibe ny fokontany io fa tsy izy kosa ny manendry zay tiany tendrena io fa tsy maintsy manao fivirimbe tokony olona indray izy anendrena sy fidianana lehibe ny fokontany vaovao. Tapitra tamin'ny taona 2020 ny fotoana fiasan'ny filoham-pokontany manerana ny fokontany 800 sy iray alina. Ho an'ny eto Antananarivo renivohitra dia misy ny lehiben'ny fokontany novaina. Raha ny fanazavana hitan'ny sekretera jeneraly ministeran'ny an-tany dia fandikan-dalàna toy ny fanodikodinam-bolam-bahoaka amin'ny nanaovana lehibena fokontany matetika. Miandry ny didim-panjakana vaovao vao miditra amin'ny fanovana filoham-pokontany vaovao.